Mandritra ity volana aogositra ity no entina tsiarovana ireo mahery fo nandray anjara tamin'ny ady lehibe voalohany izay nitranga tamin'ny 1977 hatramin'ny 1877 ny ministeran'ny fiarovam-pirenena miaraka amin'ireo mpiara-miombina antoka samihafa dia manatanteraka hetsika ao anatin'ny fankalazana ny 50 taona izay ady lehibe voalohany izay hetsika maromaro ary fandaharam-potoana samihafa ihany koa no kasaina ho tanteraka. Taurini Thomas Nesimuramang, de Antananarivo no mandray hetsika carnaval du centenaire, zay entina tsiarovana ireo miaramila malagasy, nandray anjara tao anatin'ny ady lehibe voalohany. Fampirantian'ireo sary mirakitra ny ady lehibe voalohany no noentina tao anatin'ity hetsika, no karakarain'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena tetsy amin'ny ONMAC na ny Office National misana ny mpiatitra an'Inde etsy Anosy. Nampitaina tamin'ny alalan'ny sary ny tantaran'ny ady lehibe voalohany ho fanamafisana ny hetsika fahatsirovana dia manana vinavinanasa anokatra vitrina ho an'ny ady lehibe tany avaratra ny ONMAC. Tafiditra indrindra isika anatin'ny fankalazana ny fahazatonany ady lehibe voalohany tamin'ny 1977. Fahatsirovana ny ady lehibe voalohany. Ny zavatra atao andro moa zany dia karazana diabe zany hoe efa anatin'ny efatsirana efa tafiditra foana anatin'ilay fankalazana ny fahazatotaona dia any androany teto amin'ny tandrifinony maka dia ny fanaovana exposition ny diabe ny ady lehibe voalohany zany hoe izy ity zany ho an'ity taona ity zany ho an'ny taona 1975 ity dia ninjavirany Tomasina izy ity dia mindalo nyfarandalo amin'ny Moramanga tongora Antananarivo dia ho any ampefy dia makany Antsirabe dia makany Antoetra dia makany Fandriana dia tonga hatrany Ambositra dia mivadika hatrany Atuliara dia farana ny Fort Dauphin amin'ny farany fahavalo amby roapolo ny volana aogositra. Itoy ary itety tanàna maro eto Madagasikara ny hetsika carnaval du centenaire aorian'ny fampiratiana mandritra ny telo andro eto Antananarivo dia andalo an'ny Ambatolampy, Antsirabe, Tadio, Fandriana, Ambositra, Antoetra, Fianarantsoa, Isalo, Toliary ary Fort Dauphin ny hetsika izay iarahan'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena miaraka amin'ny Masovony la Frantsa sy ny oniversiten'ny Rouen any Frantsa ary ny tranombakoka Joannis Raphilipson any Tadio, Fandriana.